Bonsoir adolona antsika rehetra ao tokantrano ary sy amin'ny toerana rehetra izay ianontsika ny fampianarana ny bokin'ny Apokalipsy. Mbola noetrantsika izany ao anatin'ilay hoe 2300 soirées matin na hoe 320 andro sy ilay 70 herinandro izany. Ary rehefa mamaraparana an'izy ity izany tsika izao dia miankina amin'ny sitrapon'Andriamanitra moa izany raha hoe fitandroana hariva ilay izy na tsia na hoe mbola mitohy manaraka indray fa mamaraparana antsika izany mikasika ilay hoe boky kely izay nasena nohan'ny Jaune izay mamy ao am-bava mangidy ekipo ka tena mamy tao am-bava tokoa ny mahalala izy fa nangidy tao ekipo satria tsy moramora ny mandray an'ilay izy satria ny zavatra nisy teo amin'ny tantaran'ny fiangonana izany nomboka teo amin'ny zanak'Israely mandra-pahatonga amin'izao vaninandro misy antsika izao izany no resahana tao anatin'izy io izany ny amin'izay zavatra efa nitranga rehetra izany. Manasa antsika indray ary araka hivavaka isika. Tompo Iray Masina sy tsara indrindro. Lehibe ny voninahitrao, lehibe ny fahalehibiazanao. Moa hoe misy Andriamanitra tahaka anao Andriamanitra, eny tsy misy fianao ny naharin'ny lanitra sy ny tany izay rehetra eo aminy. Ary noho ny sitraponao no nahariana izao rehetra izao. Saotra ihany koa amin'i Jesosy Kristy izay natolotra ao anay hisolo volanay no nieloka sy ny tsy famarinana rehetra. Satria raha tsisy raha latsaka tokoa dia tsy nisy famelan-keloka. Ary ho fanavotanao anay izany ka dia mankalaza anao izay iray midery anao ary manome voninahitra anao. Ankehitriny izay iray dia mbola noho indray hianatra ny teninao. Sarotra izany teny izany ary iza no mahafantatra, tsy efa na amin'ny fahendrena na amin'ny fahalalana. Ka okiray ny fanahinao no hiasa aminay amin'ny fahafenoana. Ka izy ny anolo-tsaina anay sy hampianatra anay ny fahamarinanao. Ka dia sokafy ny fonay raha io, sokafy ny sainay matarana ny sitraponao ary indrindra izay hitondra ny teninao izay dia mangataka aminao raha io. Atovy ambavako ireny teninao Andriamanitra iray ary atao etsaiky. Ka okarainao ny teny fa izahay kosa angina aoka Tompo anio ny voninahitra ao anenao. Eny Andriamanitra iray tao anatin'ny fotoana izay nisarana izay mety sy laozana izay mety hoe latsaka izay na tamin'ny fiteny na tamin'ny fitondratena na tamin'ny fisainana na tamin'ny mety nijeren'ny maso na ny sofina ka ninona mety nataonay ka nalatsaka anay indray Tompo dia hifonanay aminao ka angatana efa mirampo sy famelan-keloka. Mangataka aminao izay Jesosy io dia amin'ny rahanao izay ho afa-pahotana. Sasao amin'ny rahanao izay ho afa-keloka, hamarino izay ny amin'ny rahanao Kristy. Ary eo ka ny rahanao hanamasina anay ka hamiditra fiadanana aminay sy amin'ilay iray tsarindrina izay any an-danitra. Dia aoka hoeniky ny voninahitra ao iray izao toerana misy anay izao ka aoka hanjakahanao dia aoka ny fanahinao hameno anay. Ny anaran'i Kristy nandratenezan'ny vavaka izany iray tao anatrehanao. Mitenena iray fa voninka an'ireto vahoakanao. Amen. Iroso ary sika ny amin'ny tohan'ny lesona izay efa nianarantsika iny indray izany. Namaranantsika ny lesona moa izany dia tamin'ilay resaka tableau iny dia ny zavatra niresahantsika tao anatin'izay dia mikasika ilay hoe ny 70 herinandro manome 490 ans na hoe 770 taona ary ny 70 herinandro dia nanomboka tamin'ny taona 456 avant Jésus-Christ na hoe talohan'i Jesosy Kristy. Dia ny nanomboan'ilay 70 herinandro ilay 7 herinandro izany nanomboka ilay izy 7 herinandro manome 770 taona na hoe 49 ans. Dia ilay 7 herinandro tapitra tamin'ny 407 avant Jésus-Christ. Dia tamin'ny 407 avant Jésus-Christ indray nanomboka ilay 62 semaines ilay 12 herinandro izay nahatratra 437 taona. Dia izy io nefa ny farana tamin'ny taona 27 na hoe l'an 27 après Jésus-Christ, izany hoe tao aorianan'ny taona 0 zany. Tamin'ny l'an 27 nitapitra ilay 62 semaines na ilay 12 herinandro. Marina fa l'an 27 io ilay hoe nanosorana ny Kristy zany. Satria teo Kristy nanomboka ny asany zany. Rehefa tapitra ny 12 herinandro ray sisa davela. Io herinandro ray io marina fa 7 taona zany io na 7 ans. Dia nanomboka tamin'ny l'an 27 io kanefa tamin'ny l'an 34. Marina nefa fa onelanelan'io herinandro io zany no ho fady vononan'ny Mesia ka tsy hanana intsony dia
tamin'ny fotoana nahafatezan'i Kristy ny io ihany koa lazaina hoe fampitsarana ny fanatitra alatsatra izany. Izany hoe Kristy zany teo amin'ny taona nahafatesany dia teo amin'ny 30 ans et demi teo zany Kristy no maty. Teo amin'ny faraika amin'ny 30 taonany teo zany Kristy no maty ary teo no nampitsarana ny fanatitra alatsatra izany. Zavatra hitantsika ihany koa dia zao hoe tamin'iny tapany maraina iny dia hoe le herinandro farany iny dia zao hoe le hoe anorina fanekena ho amin'ny maro izy ary fantatsika fa le 70 herinandro dia voatendry ho an'ny zanak'Israely. Satria hoe voatendry ho an'ny firenenao izy le hitantsika teo amin'ny Daniel. Zavatra hitantsika nefa rehefa nirahana Kristy dia nirahanao amin'izy nirahanao amin'ny jiosy izy. Hoe amin'ny jiosy aloha nanirahanao izy Kristy. Hitantsika izany tamin'ilay toko sy andininy rehefa nisy an'ilay vehivavy iny na zanaka marary nitarany tamin'i Jesosy nanao hoe marary ny zanako. Dia hozy Jesosy hoe tsy nirahana fa tsy niondry very teo amin'ny Israely ihany. Niraka ny mpianatra ihany koa Kristy dia nilaza nanao hoe any amin'ny ondry very any amin'ny Israely mandeha fa aza makany amin'ny jentilisa izy na makany amin'ny Samaritana izy. Ny zavatra nisy anefa dia zao oviana ary ny andron'ny jentilisa zany. Ny andron'ny jentilisa zany dia zao hoe rehefa tapitra ny 70 herinandro dia tonga ny anjaran'ny jentilisa. Tamin'ny fotoana ina nitapitra ny 70 herinandro. Tamin'ny taona 430 zany no nahataperan'ny 70 herinandro zany na ny 490 années zany. Satria le 70 herinandro manome 490 ans. Dia tamin'ny taona 430 taorianan'i Jesosy Kristy zany no tapitra le 70 herinandro. Izay 70 herinandro voatokana ho an'ny zanak'Israely. Ka rehefa tapitra zany 70 herinandro dia nanomboka teo amin'izay ny mpianatry Jesosy zany nitodika nakany amin'ny jentilisa satria tsy natokana ho an'ny jiosy rery intsony le fanekena fa natokana ihany koa ho an'ny hafa firenena zany. Dia inona moa ireo hafa firenena ireo zany fa izay hafa firenena manerana n'izao tontolo izao. Io le nitenenin'i Jesosy manao tamin'ny mpianatra nanao hoe amin'ny fotoana izay irotsahan'ny fanamasina hozy izy. Dia zao ho vavolombeloko ianareo. Eran'ny Jodia izy zany hoe manomboka eo a Jodia zany, manomboka eo amin'ny tanin'ny Jiosy zany, eran'ny Jodia sy Samaria ary hatrany amin'ny farany tany. Zany hoe le asa izay natomboka teo amin'ny tanin'ny Israely zany, nanomboka teo satria hoe natokana ho an'ny Israely dia nivoaka amin'izay zany rehefa avy eo ilay izy taty amin'ny taona 430 izany. Dia jereo tsara fa izay mihitsy ny zavatra nitranga tato raha mijery tsika eo amin'ny asan'ny apôstôly toko 7:12. Ka taona 430 zany manamarika ihany koa ilay nahafatesan'ny Etienne ihany koa zany izy io na Stéphane zany izy io. Dia raha mijery sika asan'ny apôstôly toko 7:12 dia inona ny zavatra nisy rehefa nandeha nitory ny apôstôly Paul. Rehefa nandeha nitory ny apôstôly Paul tany Antioche zany miaraka tamin'ny namany moa zany izy ny mpiaradia matetika fa i Barnabasy moa zany no tena miaraka aminy. Dia rehefa tonga tao Antioche izy dia inona ny zavatra nisy? Tonga tao amin'ny sinagoga izy dia nitory izy. Dia nasaina nitory indray izy ny amin'ny sabata manaraka. Mikasika an'ina? Mikasika any amin'ny Kristy, mikasika any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Dia zao ny zavatra nisy kely tamin'io fotoana io zany. Avakitsika manomboka amin'ny andininy 270 dia faranantsika hatramin'ny 770. Andininy 270 ka hatramin'ny 770. Ary rehefa nivoaka izy dia nangatahany ho lazaina aminy indray izany teny izany amin'ny sabata manaraka. Ary rehefa nirava ny fiangonana dia maro tamin'ny jiosy sy ny proselita izay nanompo an'Andriamanitra no nanaraka ny Paul sy Barnabasy. Izay niteny taminy ka nampirisika azy aharitra amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Ary noho tamin'ny sabata manaraka dia saika tafangona avokoa ny tao an-tanàna rehetra hiaino ny tenin'Andriamanitra. Nefa ny jiosy kosa raha nahita ny vahoaka betsaka dia feno fialonana ka nanohitra ny teny no lazain'ny Paul sady ny teny ratsy. Ary Paul sy Barnabasy dia niteny tamin'ny fahasahiana ka nanao hoe ianareo no tsy maintsy nitoriana ny tenin'Andriamanitra aloha. Satria izay le afatra izay le nandedihan'ny kristiana zareo hoe aza mandeha raha tsy any amin'ny ondry very ozy izy amin'ny Israely fa aza makany amin'ny jentilisa na makany amin'ny Samaritana. Dia tonga amin'izay zany io période io fa satria araka ny nandedihan'ny tompo tonga ny fotoana izay hoe hitoriana amin'izay makany amin'ny jentilisa ihany koa. Dia zao ny tenen'ny apôstôly Paul sy Barnabasy eo amin'ny 2:40. Ary Paul sy Barnabasy dia niteny tamin'ny fahazena ka nanao hoe ianareo no tsy maintsy nitoriana ny tenin'Andriamanitra aloha
fa rehefa manday izany ianareo ka manao ny tenanareo ho tsy mendrika azo ny fiainana mandrakizay dia indro mitodika makany amin'ny jentilisa izay fa izao no nandidian'ny tompo anay satria didin'ny tompo mihitsy zany io efa nanendry anao fahazavany jentilisa ao mba ho famonjena hatrany amin'ny farany tany ianao ary rehefa nandre izany ny jentilisa dia faly izy ka nankalaza ny tenin'Andriamanitra ary izay voalahatra ao amin'ny fiainana mandrakizay dia niny satria nisokatra nakany amin'ny jentilisa zany le asa satria araka ny didin'ny tompo ny tenen'ny tompo amin'izareo zany hoe tonga zany le fotoana indray nitoriana ny filazantsara tany amin'ny jentilisa iza moa ny jentilisa itsika malagasy ny hafa firenena rehefa tsy jiosy zany dia izay ny atao hoe jentilisa dia malagasy afrikanina ny européanina ny amerikanina ny aziatika ny zareo arabo zareo indien sy rehefa tsy jiosy zany dia hafa firenena zany zay ka zao hoe nomena ny jentilisa ihany koa zany le fahazavana ny famonjena izany dia rehefa nisokatra amin'ny jentilisa amin'izay io fahazavana io inona ny zavatra teraka teo zany ny zavatra teraka teo dia zao hoe lasa ny Israely vaovao zany nipotra avy eo indray nanomboka teo tsy jiosy tsony zany ny antsoina hoe tsy ny zanak'Israely ara-nofo itsony zany ny antsoina hoe jiosy fa ny antsoina hoe jiosy dia ny zanak'Israely ara-panahy zanak'Israely ara-panahy ka io le zanak'Israely ara-panahy io le voalaza amin'ny tenin'Andriamanitra manao hoe izay rehetra natao batisa hozy izy ho an'ny Kristy dia manina mitafy an'i Kristy ka tsy misy tsony na jiosy na grika na andevy na tsy andevy na lahy na vavy firay ihany izy ireo ao amin'ny Kristy Jesosy ary rairay izy dia manao taranak'i Abrahama araka ny teny fikasany zay zany izy hoe zanak'Israely ara-panahy amin'ny teny frantsay moa dia le nouvel Israël zany le Israely vaovao zany dia ohatra n'ilay fisoronana ihany zany io teo amin'ny jiosy fahiny raha ny fisoronana teo amin'ny jiosy fahiny dia zao ny taranak'i Arona ihany no mahazo misorona teo amin'ny tempola ny taranak'i Arona ihany ka raha ohatra hoe misy taranak'i Danina ohatra zany na taranak'i Benjamina ohatra zany na taranak'i na tsy hoe taranak'i Levi fa taranak'i Robena ohatra zany dia tsy mahazo mandray ny fisoronana zany reny fa ny taranak'iza ihany no mandray ny fisoronana ny taranak'i Arona ihany zany zay avy amin'ny Levi no mandray an'izay fisoronana izay araka ny lalàna dia io le antsoina hoe ordre d'Aaron zany na hoe rindran'ny Arona zany fa eo kosa nefany Jesosy Kristy izay tsy taranak'i Levi fa taranak'i Joda nataon'Andriamanitra iny ho mpisorona be ka ny ordre an' Jesosy Kristy dia tsy araka ny ordre d'Aaron zany na hoe rindran'ny Arona fa araka ny rindran'izy Melkizedeka efa nenaraka antsika teto mikasika an'izy io satria Melkizedeka nga taranak'i Levi ary Melkizedeka efa nisy talohan'ny Levi dia zany hoe rehefa nandray ny fisoronany Melkizedeka io Jesosy Kristy dia zao nisy fiovana zany ny amin'ny ordre établi nisy fiovana zany tamin'ny rindra zay nisy tsy araka ny rindran'ny Arona intsony fa araka ny rindran'ny Melkizedeka dia ohatr'izay koa zany eto zany dia teraka le zanak'Israely ara-panahy tsy Israely ara-nofo intsony fa Israely vaovao no teraka eto dia zay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra tsy nateraky ny nofo aman-draozy izy na ny sitrapon'ny olona fa nateraky ny tenin'Andriamanitra dia zanak'Israely ara-panahy dia raha mamitana kely zany tsika zay zavatra zay dia zao hoe satria lay herinandro farany amin'ilay fitopolo herinandro zany dia zao hoe natokana ho an'ny jiosy zany izy io le herinandro farany iny zay natokana dia tamin'ny telo taona sy tapany voalohany zany Jesosy satria le herinandro farany dia manome fito taona io le telo taona sy tapany voalohany zany Jesosy dia niasa teo amin'ny jiosy Jesosy Kristy maty izy tamin'ny atsasaky ny herinandro tao anelanelan'le fito taona zany izy maty Kristy araky ny voasoratra araky ny faminaniana dia rehefa maty Kristy nitsanganana an-danitra mipetraka eo ankavanany indray
ny apôstôly indray no nanohy ny asan'ny Kristy zany eo amin'le 3 taona sy tapany ambony zany teo amin'ny taranak'Israely. Ny asa teo amin'ny zanak'Israely izy. Tonga amin'izay tapitra le 3 taona sy tapany io araka ny nandidian'ny Kristy dia nao nitodika anakany amin'ny jentilisa amin'izay ny apôstôly. Araka ny didin'ny Kristy izy satria izay mihitsy le zavatra nyteneniny teo araka ny didin'ny tompo izy andininy fa 770. Ahoana izy teo andininy 770 manao hoe fa izao no nandidian'ny tompo anay enina ny endry anao fahazavan'ny jentilisa mba famonjena hatrany amin'ny faran'ny tany ianao. Fa izao no nandidian'ny tompo nandidy mihitsy ny tompo tonga ny fotoana zany hoe nitodika anakany amin'ny jentilisa indray ny famonjena izany. Dia somary mamintina kely ary zany sika ataontsika anaty tableau daholo amin'izay zany le zavatra hitantsika zany. Satria ny zavatra nianarantsika dia zao nianatritsika zany mikasika le hoe 70 herinandro hoe voatendro ho an'ny firenenao. Izay 70 herinandro nefa zay zavatra hitantsika dia zao ao anatin'ilay 340 andro no misy an'izay. Ao anatin'ilay 340 andro no misy an'izay. Dia ny zavatra rehetra nianarantsika teto zany teo amin'le boky kely izay nasiana ny hoan'ny Jaune zany dia le bokin'ny Daniel dia ao anatin'io 340 andro daholo no misy anazy. Inona moa zany le izy? Inona nitantsika teo? Nahitatsika le 70 herinandro ao anatin'io 340 andro. Nahita zany tsika hitantsika tao ihany koa le 530 sy 390 andro. Ao anatin'io ihany koa zany le 70 sy 390 andro any amin'ny Daniel. Ary ao anatin'io ihany koa le fetrandro 2, fetrandro 2 ary atsasaky ny fetrandro izay manome 1260 jours na hoe 1260 années na ihany koa manome 42 mois ihany koa zany nilazana an'izay any amin'ny bokin'ny Apokalipsia izany. Ka eto zany tsika dia jerentsika zany satria jerentsika amin'izay zany ny chronologian'le izy rehetrarehetra izay hitantsika zany na hoe ny rafitra n'le efa hitantsika rehetrarehetra zany dia ao anatin'ny 340 andro zany no ahitana an'izay zavatra zay. Dia raha mijery zany tsika dia zao voalohany aloha zany dia miresaka tsika hoe 340 andro aiza no miresaka an'izy io ao amin'ny Daniel 9:410 miresaka anazy io verenantsika kely ary aloha. Daniel 9:4 ny andininy 410. Daniel 9:4 dia ny andininy 410. Mamitana fotsiny tsika zany fa zavatra efa hitantsika daholo io fa famitiny resantsika eo fa raha ohatra sika tena hoe miditra en détail amin'io zany dia tsy maintsy miverina any amin'ny lesona kely any aloha zany sika mandinika an'izay zavatra zay. Daniel 9:4 ny andininy 410. Dia ahoana ozy izy? Zao nivaky ny teny. Ary hoy izy tamiko 340 andro ary noho ny afaka izany dia amin'izay vao diovina ozy izy ny fitoerana masina. Zany hoe ao aorianan'ny 340 andro ozy izy no diovina ozy izy no fitoerana masina. Fantatsika efa ny fetim-boan'io 340 andro io nefany dia miara-manomboka amin'ilay 70 herinandro efa nianarantsika teto zao ny date de départ ny fanomboan'ny 340 andro dia miara-manomboka amin'ny datin'ny 70 herinandro izany. Ny 70 herinandro aiza ny ahitantsika anazy? Hitantsika ito amin'ny Daniel 5:7 andininy 420 miresaka an'izy io miresaka le 70 herinandro. Ary eo anatin'le 70 herinandro dia mizara telo 70 herinandro eo aloha hoe 7 herinandro sy 12 herinandro ary rehefa tapitra ny 12 herinandro dia herinandro farany ozy izy eo no hanorina fanekena ho amin'ny maro ary amin'ny atsasaky ny herinandro ozy izy dia ho fatiny mesika tsy anana ho fampitsarana zany io le fanaritra alatsadra izany. Dia raha ataontsika zany zay zavatra zay ny 340 andro miara-manomboka amin'ny 70 herinandro dia ny fanombohan'ny 70 herinandro manomboka voalohany amin'le 70 herinandro dia le 7 herinandro no manomboka amin'io. Firy ny daty miaingana io zany? Ny daty haingana io zany dia zao hoe 456 avant Jésus-Christ ny daty haingana izy io. Ny fahataperan'ny 7 herinandro sy ny 12 herinandro dia tapitra tamin'ny taona 720 taty aorianan'i Jesosy Kristy. Le fanombohana 456 avant Jésus-Christ io zany ny fanombohan'le 70 herinandro sy ny 12 herinandro azafady ny fanombohan'ilay 70 herinandro sy ny 340 andro dia amin'le daty navoaka ny Artaxerxes
456 avant Jésus-Christ io. Dia 7 herinandro sy 12 herinandro izy tapitra ny 12 herinandro taty amin'ny taona fahafito amby roapolo taorianan'i Jesosy Kristy. Aty amin'ny taona fahafito amby roapolo tamin'ny fanosorana ny Jesosy Kristy zany dia zao misy herinandro natokana zany eo ho fanekena ho amin'ny maro. Io herinandro nefa dia zao hoe amin'ny atsasaky ny herinandro io ho maty ny Mesia. Dia maty ny Mesia teo amin'ny taona fahatelopolo et demi teo zany na teo amin'ny l'an 31 teo maty zany ny Mesia. Fampitsarana fanatitra latsa-dra io. Tapitra l'herinandro, tapitra io herinandro io zany aty amin'ny taona 34 efa hitantsika teo zany io. Dia rehefa tapitra le 7 taona zany aty amin'ny l'an 34 dia eo ihany koa zany ny fataperan'ilay 70 herinandro izany. Efa nianarantsika teto io zany fa mamitana fotsiny. Inona indray ny zavatra nitranga nefany? Dia mame an'ireny mame daty foana zany tsika zany par rapport amin'ny zavatra efa nianarantsika. Inona indray ny zavatra nitranga nefany? Ao anatin'le zany le 70 semaines resahantsika teo zany ao anatin'le 2300 soirées matin misy an'le 70 semaines teo. Aty amin'ny taona 508 indray tsika zany zao. L'an 34 tsika teo nitapitra ny 70 herinandro après Jésus-Christ. Dia aty amin'ny taona 508 après Jésus-Christ tsika inona ny zavatra nitranga aty amin'ny taona 508 après Jésus-Christ. Ny fanomboan'ilay 1335 jours indray no nitranga aty amin'ny 508 après Jésus-Christ. Zavatra anankiroa indray miara-manomboka eo. Le 1335 jours miara-manomboka amin'le 1290 jours. Jerentsika kely mikasika an'izay. Atao amin'ny Daniel toko faharoa folo, ny andininy faraika amby folo sy ny roa folo amin'ny anaran'i Jesosy. Andininy faraika amby folo sy ny roa folo. Ary hatramin'ny andro ampitsaharana ny fanaritra isan'andro sy ampidirina ny fahavetavetana mahatonga fandravana dia isy andro 700 amby arivo. Dia toy izany sambatra izay miandry sy mahatratra ny andro 530 amby 300 sy arivo. Averiko tsara lisy zava-dehibe ny tenenina. Ary hatramin'ny andro izy ampitsarana ny fanatitra isan'andro sy ampidirana fahavetavetana mahatonga fandravana dia isy andro 700 amby arivo. Sambatra izay miandry sy mahatratra ny andro 530 amby 300 sy arivo. Zany hoe miara-manomboka zany le vanim-potoana le hoe 1335 jours sy le 1290 jours. Kanefa inona ny zavatra teneniny? Sambatra ozy izy izay mahatratra. Zany hoe le fahataperan'ilay 1335 jours na hoe izay tratra amin'izay fotoana zay zany. Satria misy zava-dehibe zany zay zavatra zay. Ary fantatsika tsara fa ny fahataperany 1335 jours io dia miara-miafara amin'le 2300 soir et matin. Miara-mifarana zany izy io. Dia inona nefa ty zavatra resany eto kosa? Eto mantsy misy zavatra mety mifanjeva eto. Tsy azontsika mpifanjembola zany zay satria izy miteny amin'ny andininy faraika amby folo manao hoe ary amin'ny andro ampitsarana fanatitra isan'andro izy sy ampidirana fahavetavetana mahatonga fandravana dia isy andro 700 amby arivo. Eo amin'le tapany voalohany tiako tenena ary hatramin'ny andro ampitsarana fanatitra isan'andro. Io ampitsarana fanatitra isan'andro io sao dia afangarontsika izy io amin'le hoe fampitsarana fanatitra latsa-dra amin'ny atsasaky ny herinandro. Fa tsy mitovy ireo fa sao dia zavatra afangarontsika ireo. Fa ty fampitsarana fanatitra isan'andro ty io le antsoina hoe sacrifice perpétuel io. Io le hoe fivavahana amin'ny avo indrindra io. Io le fivavahana nofoanana zany io. Nofoanan'ilay pouvoir oppresseur. Na hoe le fahefana mampahory. Ka tamin'ny 508 zany no nanesorana an'io fanatitra isan'andro zany hoe le fifandraisanao amin'Andriamanitra tanteraka mihitsy zany no tapahana teo tamin'le pouvoir oppresseur. Izy ny nanaisitra an'io zany. Aty amin'ny Daniel toko fahavalo izy miresaka an'izay. Jerentsika kely Daniel toko fahavalo. Daniel toko fahavalo dia vakitsika ny andininy faraika amby folo sy ny faharoa folo. Daniel toko fahavalo andininy raika amby folo sy ny roa folo dia hono izy. Zao ny teneniny ato. Eny ny alehibe izy ka dia niady tamin'ny komandin'ireo marobe ary nesorony tamin'ny fanatitra isan'andro
ary ny fitoerana masina noravana ary nisy marobe mba mifanaritra isan'andro natolotra azy noho ny fahadisoana dia nazerany tamin'ny taniny ny fahamarinana ary niasa izy sady nambinina niasa izy sady nambinina ozy izy dia toy izany ihany le izy atao amin'ny toko faraky amby folo andininy faraky amby telopolo toko faraky amby folo dia andininy faraky amby telopolo dia inona zavatra tenenina eo ary isy miaramila hitsangana noho ny teniny ka andotony fitoerana masina dia ny fiarovana mafy ary ampitsatra ny fanaritra isan'andro sady ampiditra ny fahavetavetana mahatonga fahantravana ozy izy eo zany le tena hoe fanapotena le fivavana tamin'Andriamanitra zany ataontsika hoe tao amin'ny l'an 34 zany tena mbola niainana zany hoe ono zany tao anatin'izany hoe fiangonana voalohany zany ny kristianina niaina tamin'le fahamarinana fototra ny ainany tonga amin'izay nanomboka taty amin'ny l'an 300 taty zany eo le resaka hoe Pergamos zany dia nanomboka satria transition makany amin'ny fiangonana katolika zany izy io fiangonana Pergamos io dia niditra tao amin'ny fiangonana kristianina natsoina hoe paganisme na ny fivavahana amin'ny fivavahana zao tontolo zao zany ka lasa nafangaro ny fomba mpivavahana kristianina sy ny fomba mpivavahana zao tontolo zao vokatra n'izay fusion zay zany dia aty amin'ny 508 amin'izay tena nametraka an'io izy io fahefana io zany satria le 508 zany hoe installation du pouvoir ecclésiastique sur des bases politiques zany hoe fametrahana ny fahefana ara-pivavahana amin'ny alalan'ny fototra ara-politika izay zany no napetraka tamin'io 508 io ka io 508 io zany dia zao hoe fanalana le fanaritra isan'andro mihitsy io le fivavahana amin'Andriamanitra zany nesorina tanteraka tamin'izay fotoana zay zany zay le antsoina hoe sacrifice perpétuel satria ny anarantsika teto mikasika ny sacrifice perpétuel io misy fanaritra ateriny eo anatrehan'Andriamanitra maraina isan'andro maraina sy hariva eo amin'ny tempoly ateriny mpisorona ho an'Andriamanitra mba isina foana le fifandraisana amin'Andriamanitra sy ny olombelona fa raha rehefa manaritra an'izay fanaritra izany zanak'Israely dia ahoana izy izao Andriamanitra niarizo oloko izy zay ny zavatra tenenina zany hoe le fifandraisana amin'Andriamanitra mihitsy iny zany tena nesorina mihitsy le maha olona Andriamanitra anao mihitsy zany nesorina anao iny efa nianarantsika teto io nao fa famitinana atao sao dia misy gaga indray ahoana koa zany resaka zany fa raha te hianatra tsika mikasika ny zavatra zay dia tsy maintsy miverina kely any aloha tsika mikasika an'izay hoe sacrifice perpétuel zay zany dia nesorina zany zay fivavahana tamin'Andriamanitra zay tamin'ny taona 508 io zany ka le taona 508 zany ny fanombohan'le 1335 jours sy ny fanombohan'le 1290 jours ny daty manaraka nefa dia zao ny daty manaraka nefa dia zao hoe ny daty manaraka dia ny taona 538 ny daty manaraka inona indray ary taona 538 io ny taona 538 indray dia io le resahana atao amin'ny soratra masina mikasika le Daniel 7:25 inona ny zavatra hitantsika eo amin'ny Daniel 7:25 jeretsika kely indray Daniel 7:25 zao ny teneniny eo amin'ny Daniel 7:25 ahoana ozy izy ary teneny oatra ny avy indrindra izy sy hampahory ny olomaso ny avy indrindra ary hitady hanova fotoana sy lalàna ary atolotra eny an-tanany ireo ambarapatapitry ny fetrandro ray sy fetrandro roa ary ny atsasaky ny fetrandro eto zany miresaka le hoe un temps des temps et la moitié d'un temps fetrandro ray fetrandro roa ary atsasaky ny fetrandro miresaka an'le 1260 jours na miresaka ihany koa le 42 mois hitatsika izany eo amin'ny bokin'ny Daniel hitatsika izany any amin'ny bokin'ny Apocalypse io taona 538 io zany io ny fanombohany na hoe début du pouvoir oppresseur teo zany izy tena nanapatra ny fahefana amin'izay satria azo ny tanteraka ny fahefana tamin'ny 538 tamin'ny 508 zany izy nametraka an'izay hoe pouvoir ecclésiastique zay izy eo anatin'le fametrahana an'izay pouvoir ecclésiastique zay izy amin'ny 508 na hoe ny fahefana ara-pivavahana amin'ny alalan'ny fototra ara-politika fa tafipetraka tanteraka zany zay fahefana zay tamin'iny tamin'ny 538 ka tsy refesy mandidy ny herin'ny eglizy tamin'izay fotoana zay zany manam-pahefana tamin'ny mpanjaka maro izy tamin'ny teto Eropa moa zany indrindra satria teto Eropa koa nanjaka nanerana zao tontolo zao tamin'izany fotoana zany dia nanana fahefana tsy resesy mandidy mihitsy izy ka afaka nanao zay tiany ataony izy nampahory ny olomaso ny avy indrindra izy
nanova fotoana sy lalàna izy zay tiany natao zany nataony daholo tsy azo refesy mandiny zay mahatonga le hoe fetrandro ray fetrandro roa ary atsasaky ny fetrandro tany mandritra ny période afrina zay période zay nandritra ny 1260 année zany izy nampahory nandritra 1260 année izy no nampahory tapitra nefa zay fampahoriana zay tamin'ny 1798 zany hoe ny fataperan'ilay 1260 année zany zay nanomboka tamin'ny 538 dia nefara tamin'ny 1798 io fiafarana 1798 io koa nefany a mitovy ny fiafarana amin'le 1290 jours le 1290 jours nanomboka tamin'ny fametrahana le pouvoir ecclésiastique tamin'ny 508 dia niafara tamin'ny 1798 dia rehefa nampahory amin'izay izy ny 538 dia io le hoe fetrandro ray fetrandro atsasaky ny fetrandro le 1260 année dia niara-ny fara tamin'le 1290 jours tamin'ny 1798 zany hoe miara-me fara zany ilay 1260 jours sy le 1290 jours zay no mikasika an'iny zany dia mikasika andray mamarana-lizy zany tsika amin'ny zavatra rehetra zay fahitantsika dia zao hoe ataontsika tableau daholo zany zavatra resahako zany dia ho hitantsika eo amin'ny tableau daholo zany mba tsy hoe itenenako fotsiny eto dia ny fanomboan'ny 2300 soirée matin ny tenentsika teo niara-nanomboka tamin'ny 70 semaines izy io tamin'ny 456 avant Jésus-Christ tamin'ny décret zay navokany Artaxerxès ny fahataperan'ny 2300 soirée matin dia tapitra tamin'ny 1844 eo zany mahafeno an'izay hoe 2360 année zay zany aty amin'ny 1844 zany nytapitra zay 2360 année dia io fahataperana amin'ny 1844 io dia miara-miafara ihany koa amin'le 1335 jours satria mitovy zany ny date d'arrivéan'ilay 1335 jours sy le 2300 soir et matin ny fiatomboan'ilay 1335 jours dia nanomboka tamin'ny taona 508 tamin'le installation ny pouvoir ecclésiastique fametrahana le fahefana ara-pivavahana tamin'izay ny nanomboka le 1335 jours dia niafara izy io miara-miafara amin'ilay 2300 soir et matin zany hoe samitapitra zany le 1335 jours sy le 2300 soir et matin amin'ny taona 1844 après ny Jesosy Kristy zany dia inona nefa ny zavatra mitranga amin'ny 1844 io satria zay le vaky ny teny rehefa mamaky le teny tsika Daniela 9:4 dia hono izy Daniela 9:4 ary hoy izy tamiko 304 andro ary no ny afaka zany dia amin'izay vao manino vao diovina ny fitoerana masina 304 andro izy ary rehefa afaka zany dia amin'izay vao diovina ny fitoerana masina zany hoe taona 1844 io zany no taona iny purification du sanctuaire na hoe fanadiovana ny fitoerana masina ka eo amin'ny zanak'Israely zany hoe purification du sanctuaire zany na hoe fanadiovana ny fitoerana masina zany dia maneho inona izany inona ny zavatra sara esehony zany voalohany aloha dia hoe maninona no diovina le fitoerana masina ny antony dia zao araka le hitantsika teo amin'ny Daniela 9:12 verenantsika kely le izy 12 Daniela 9:12 manao hoe ary nisy marobe mba mifanaritra isan'andro natolotra azy noho ny fahadisoana dia nazerano amin'ny tany ny fahamarinana ary niasa izy sady nambinina ozy izy niasa izy sady nambinina dia eo amin'ny 1:12 eny ny alehibe izy ka niady tamin'ny komandon'ireo marobe ary nesorony taminy ny fanaritra isan'andro ary ny fitoerana masina noravana zany hoe le fitoerana masina mihitsy nefa noravana zany efa tsy nisy tsony ny fitoerana masina efa rava ny fitoerana masina ary novetavetaina mihitsy zany fitoerana masina izany aty amin'le 1:12 izy miteny an'iny 1:12 efa vakitsika teo eny fa tsy maninona 1:12 ary isy miaramila hitsangana no ny teniny ka andoto ny fitoerana masina dia ny fiarovana mafy ary amitsatra fanaritra isan'andro ara-piditra ny fahavetavetana mahatonga fandravana zany hoe voaloto zany io fitoerana masina io nampitsarina fanaritra isan'andro le fifandraisana amin'Andriamanitra ary napiditra fahavetavetana mahatonga fandravana satria tena lasa fiaina zay
ny zavatra nisy ange de zao vokatry ny zavatra nataon'ny eglizy zany mialatsiny ny eglizy katolika nresana eto satria araka ny tantara nresantsika eto vokatra le fusion zay natao tamin'le paganisme zany le fiaroroparatsina ny anarantsika teto io le fampianaran'ny balama io de ny zavatra nisy de zao rehefa tonga teo amin'ny fiangonana teatiry tsika de zao hoe inona ny zavatra nytenenina tao teny Jesosy hoe mandefitra amin'ilay vehivavy Jezebely ianao zay manoloko ny mpanompoka inana ny enana terina tamin'ny sampo izy izy de inona ny zavatra nisy nitsofoka atao mihitsy enana terina tamin'ny sampo zany kefa zavatry ny sampo zany lasa miditro amin'ny tempolo lasa nisy ny sary vongana nisy ny fivavahana fankatapitahina maty amin'ireny olona masina reny sy ny zavatra maro be deaibe ny fahazona ambazona famelan-keloka de manao asa fivalozana ianao de asena manao misy zavatra atao maro samihafa zany de azona famalan-keloka de manao mividy indulgence zany vidina ny famelan-keloka zany de vokatra ny zavatra be deaibe zay nisy zany ary hoe apiditra araka le teneny teo mazava nge le teny zavatra teneny ary isy miaramila izy tsangana ny teniny izy izy ka andotony fitoerana masina dia ny fiarovana mafy ary ampitsahatra ny fanaritra isan'andro ary apiditra ny fahavetavetana mahatonga fahantravana zany ny zavatra nisy tao amin'le fiangonana io tsy resaka fanaratsiana ho averiko tsara le izy fianarana no ianarantsika eto ary faminaniana no resahana eto zay mahatonga le teny manao hoe nasena nihinana le bokely hijaolona mamy ao mbava tokoa le izy satria fahalalana omen'Andriamanitra fa mangita iny mainao an'izany mety ho tezitra tsika mainao an'izany fa nga teniko zany tenin'Andriamanitra no resahana eto mandehtsika mijery hitantsika teto ara-paminina ahoana tokoa ny fandehan'ny tantarany fiangonana mikasika n'izany zavatra zany vokatra zay fusion zay zany tamin'ny paganisme manao hoe ny firaisana tamin'ny jentilisa zany ka ny fampidirana ny fomba jentilisa lasa fomba ara-pivavahana de zao hoe very io fanatitra isan'andro very le tiana fivavahana tamin'Andriamanitra any ka ny zavatra nisy de zao hoe tsy fantatry ny olona tsony hoe aiza inona ny tena marina sy na maro de lasa zay nanaraka fotsiny zany zay dogma ny eglizy ny olona zay dogma tsy bazy tamin'ny fiangonana voalohany marina tsara satria nisy le transition nampidirana n'izay dogma zay de iny teteza mita zay nampidirina io le pergamos io zany de voaloto zany le fitoerana masina eto nefa ny zavatra misy hoe 1844 purification du sanctuaire ny resahana eto hoe fanadiovana ny fitoerana masina vokatra zay fandotona zay zany de manino tsy maintsy diovina indray ny fitoerana masina hitatsika zany ny anarantsika tetokoa rehefa nianatra tsika tamin'ny Josia mpanjaka teo amin'ny tantaran'ny Israely de nisy koa zany fanadiovana ny fitoerana masina zany tamin'ny andron'ny Josia mpanjaka vokatra nataon'ny mpanjaka teo alohan'ny Josia mpanjaka de zao nandoto ny fitoerana masina reo mpanjaka reo ary nidina mihitsy ara ny fitoerana masin'Andriamanitra natsofoka atao anatin'ny fitoerana masina tsangam-bato sampy misy hôtely tsampy natsofoka atao eran'ny tanyny zanak'Israely eran'ny Jerosalema de feno fanompo-tsampy misy tsangam-batony ihany netsy misy tsangam-batony ihany netsy misy fanaterana fanatitra ao any ihany netsy feno an'izany ny Israely nivavaka tamin'ny Baala ny olona tsy nalala ny momba an'Andriamanitra tsony ka rehefa tonga mpanjaka Josia Andriamanitra mihitsy no efa nanendry azy teo araka ny faminaniana de izy no nanadio ny fitoerana masin'Andriamanitra nesorony daholo ny tsangam-bato tsampy rehetra teo amin'ny tempoly nesorony daholo ny tsangam-bato tsampy rehetra naneran'ny tanànan'i Jerosalema sy eran'ny Joda ary tamin'ny andron'ny Josia nisy an'izany atao hoe réforme zany teny hoe nanao réforme mihitsy izy eran'ny tanin'ny Joda rehetra ara-fomba zany resaka hoe fomba zany satria lasa fomba jentilisa daholo ny tena tafiditra teo amin'ny Israely ara-pivavahana ara-panahy ara-tsosialy ara-moraly ara-politika no zany hoe ny réformena daholo zany ny momba ny firenen'ny Israely rehetra tamin'ny andron'ny Josia mpanjaka de io no mahatonga le aty amin'ny Daniel toko 9 satria rehefa nantany Daniel mikasika zany ny amin'ilay mikasika ny amin'le fahavetavetana zay misy zany vakitsika ty amin'ny Daniel toko 9 ny andininy fa 7:10 Daniel toko 9 ny andininy fa 7:10 satria nisy le fandravana ny amin'le fanatitra isan'andro
ary ny maro izy natolotra teo an-tanany ihany koa zany hoe le vahoakan'andriamanitra koa voatolotra zany satria vahoakan'andriamanitra nge voatolotra niaraka tamin'le fanaritra isan'andro de nefa lasa manaraka am-piangonana izy zany de manaraka zay tarihan'le l'église fotsiny izy fa tsy fantany ntsony hoe le fahamarinana satria voatolotra ao anatin'izay izy de zao ny teneniny aty vakitsika manomboky andininy andininy faharoambe folo sy ny 3 no vakitsika andininy faharoambe folo sy ny 3 toko fahavalo andininy faharoambe folo sy ny 3 ary nisy marobe mba ny fanaritra isan'andro natolotra azy no ny fahadisoana de nazerany ho amin'ny tany ny fahamarinana ary ny asa izy sady nambinina dia nandreny masina anankiray niteny aho ary nisy masina ray koa tamin'ilay niteny hoe mandra-pahoviana ny fahitana mandrakariva sy ny fahitana mahatonga fandravana mba hanolorana ny fitoerana masina sy ireo marobe ho fanitsaka mandra-pahoviana zany no ny asany zany zavatra zany hoe ny ahapotika ny fitoerana masina sy ny hanolorana ny vahoakan'andriamanitra eo amban'io fahefana io zany satria io le pouvoir oppresseur io le pouvoir ecclésiastique io zay nipetraka tamin'ny 508 zany no nametrahana anazy io ary voarainy tanteraka zay fahefana zay tamin'ny 538 mandra-pahoviana izy izy mipetraka le izy nandreny masina iray nyteny ary nisy masina ray koa no tamin'le nyteny hoe mandra-pahoviana ny fahitana mandrakariva zany hoe le fanatitra isan'andro resahana io sy ny fahotana mahatonga fandravana mba hanolorana ny fitoerana masina sy ireo marobe ho fanitsaka mandra-pahoviana zany oviana no tapitra zay zavatra zay aty amin'ny Daniela toko faharoambe folo ihany koa izy andininy fahenina de mbola mipetraka ihany koa zay fanontaniana zay mikasika ny amin'ny faran'ilay 5 sy 300 andro na 1335 jours Daniela toko faharoambe folo andininy fahenina de hoy izy ary hoy ny anankiray tamin'ilay lehilahy mitafy rongony fotsy izay teo ambonin'ny rano amin'io mandra-pahoviana vao ho tanteraka ny faran'ireo fahagaganareo mandra-pahoviana vao ho tanteraka ny faran'ireo fahagaganareo oviana zany ny tapitra de le 1335 jours zany sy ilay 2300 soirée matin no mamaly an'ireo fanontaniana ireo satria ny fiafarany 1335 jours sy ny 2300 soirée matin no mameny valiny famaranana amin'izay zavatra zay ny fahataperany zay zavatra zay de rehefa tapitra ny 2300 soirée matin sy ny 1335 jours de eo zany manina ho diovina ny fitoerana masina mamaly an'le fanontaniana mandra-pahoviana no atanteraka mandra-pahoviana ho izy araka le teneniny teo averiko tsara le izy teo mandra-pahoviana vao ho tanteraka ny faran'ireo fahagagana ireo izy oviana zany ny tapitra io zavatra io de amin'ny faran'ilay 1335 jours sy ilay 2300 soirée matin zany no mamaly an'izay zavatra zay soit en 1844 na hoe ny fahataperan'izay 2300 soirée matin zay sy le 1335 jours de tapitra amin'ny 1844 izany eo zany ny tapitra mikasika le 2300 soirée matin ny amin'le fahitana zany ny amin'le 300 andro ny aloha hoe 2300 soirée matin de ny zavatra hitan'ny Daniel zany zao de hoe misy fotoana misokatra zany amin'io 1844 io inona ny zavatra misokatra amin'le 1844 zany zay fotoana ny fitsarana satria raha teo amin'ny zanak'Israely zany no jerena zanak'Israely fahiny zany eo amin'ny testamenta taloha no resahana de raha vao miresaka hoe temps de jugement zany ianao de inona ny dikan'izay na hoe miresaka hoe fanadiovana ny fitoerana masina eo amin'ny zanak'Israely fahiny zany raha vao miresaka hoe fanadiovana ny fitoerana masina de fotoanany fitsarana zany no ilazana an'izay zavatra zay satria ny fotoanany fitsarana zany de hoe purification du sanctuaire na hoe fanadiovana ny fitoerana masina de inona nefa zay purification du sanctuaire zay le antsoina hoe fête des expiations na hoe fetin'ny fanaovam-panavotana zany fetin'ny fanaovam-panavotana de fantatsika fa amin'io fotoana zay anadiovana ny fitoerana masina io zany de io le tenenina amintsika le hoe indray mandeha isa-taona io ny mpisorona be manao an'io eo amin'ny fitoerana masina izany
indray mandeha isa-taona io zay fotoanany fitsarana zany zay fotoana zay satria manatrika an'andriamanitra ny zanak'Israely ary efa mitsofoka eo amin'ny efitra masina indrindra ny mpisorona be amin'io fotoana io dia ny zanak'Israely rehetra miandro ivelany adaolo satria miandro fitsarana hoe amindra fo ve Andriamanitra sa tsy amindra fo dia mangovotra satria fotoanany fitsarana ny fanadiovana ny fitoerana masina dia io fotoana io nefany na hoe fotoanany fitsarana io nefa le lazainy Daniel zany Daniel milaza izy io hoe le temps de la fin na hoe andro farany nilazany Daniel anazy io ao amin'ny Daniel toko fahavalo tsika mahita an'izay zavatra zay rehefa miresaka amin'le 340 andro Daniel dia na hoe ny faran'ilay 1335 jours dia ny zavatra tenen'i Daniel dia jereo fa miresaka amin'ny andro farany ny resahany resaka ny andro farany no resahany Daniel toko fahavalo ny 7:70 Daniel toko fahavalo ny 7:70 dia hono izy ary dia nakeo amin'ilay nitsanganako izy ary no tonga izy dia raiky tahotra ka nikarapoka ny ohaka nefa izy tamiko aoko ho fantatra ry zanak'olona fa io fahitana io dia milaza ny farany io fahitana io dia milaza ny farany 7:70 dia hoy izy indro ampahafantariko ianao izay ho tonga amin'ny fahatezerana farany fa ho amin'ny fotoana any amparany izany 9:20 ary dia marina ny amin'ireo andro voalaza ireo ny amin'ilay 340 andro zany ary dia marina ny amin'ireo andro voalaza ireo nefa ahorony ny fahitana fa mbola ho amin'ny andro maro izany mbola ho amin'ny andro maro izany toko 12 9:7 dia ahoana izy dia hoy izy andery Daniel fa efa voaorina ny teny sady voa hisy tombo-kase mandra-piavin'ny andro farany efa voaorina ny teny sady voa hisy tombo-kase mandra-piavin'ny andro farany ka ny fiafarany ilay 340 andro sy ilay 5:30 andro zany dia andro farany ny ilazany Daniel io no hoe fotoana farany no ilazany Daniel io ka io fotoana io zany dia zao hoe fotoana zay hitsaran'Andriamanitra ny olona zany hitsaran'Andriamanitra ny olona satria manomana le fanjakana ho avy zany dia izay mahatonga azy miteny ato amin'ny Daniel toko 12 9:10 dia zao no teneniny toko 12 9:10 amin'le fisokafany io zavatra fisokafany amin'le zavatra misokatra io zany amin'le fitsarana zay misokatra io amin'le 1844 misy fitsarana zany izy fanomanana ny vahoakan'Andriamanitra amin'ilay fanjakana zay ho avy dia ahoana izy izy amin'le Daniel toko 12 9:10 dia zao no teny eto maro no diovina sy hofitsiana ary ho zahantoetra fa ny ratsy fanahy kosa mbola hanao ratsy ihany ary tsisy amin'ny ratsy fanahy ahafantatra fa ny endry no ahafantatra rehefa tonga zany le fotoana dia zao maro no diovina ozy izy sy hofitsiana ary ho zahantoetra satria fizahantoetra tokoa io satria betsaka angeny tsy mino an'io 1844 io betsaka ny tsy mino an'io ary betsaka koa ny andry an'io nefa rehefa tonga le fotoana tsy araka ny eritreretiny zareo ny zavatra nitranga teo tsy araka ny fieritreretany fisainany zay hoe maro no diovina ozy izy sy hofitsiana ary ho zahantoetra fa zao fa ny ratsy fanahy kosa ozy izy mbola hanao ratsy ihany ary tsisy amin'ny ratsy fanahy ahafantatra fa ny endro no ahafantatra zany hoe tsy misy amin'ny ratsy fanahy zany ahafantatra ianao zany na manam-pahalalana sy manam-pahaizana salaminina zany ianao na tapim-pahaizana ary ianao hoe mianatra amin'ny université ianao baka plus 10 na firy hoe faindrenao tsy fantatra ao ny hevitra io fa ny olon-kendry ihany no lalana io iza ny olon-kendry io inona moa ny atao hoe fahendrena inona ny fiandoam-pahendrena amin'ny tenin'Andriamanitra ny fahatahorana ny Jehova ny fahatahorana ny tenin'Andriamanitra raha matahotra no ny tenina matahotra ny tenin'Andriamanitra no matahotra Andriamanitra dia ho fantatra ao ny zava-miafina io ary inona ny atao hoe fahalalana ao amin'ny tenin'Andriamanitra fialana amin'ny ratsy ny atao hoe fahalalana fa tsy hoe tapahaizana be diplôma ianao zay no atao hoe fahalalana no misoratra ao masina fa ny fahalalana dia zao ny fialana amin'ny ratsy ny atao hoe fahalalana ka
io zany tsy ny olo-kendry io na ny olona n'izao tontolo zao io na ny olona manam-pahaizana no mahalala an'io fa ny olo-kendry ihany no mahalala an'io. Io le nyresahantsika nanomboka tamin'ny bokin'ity apokalipsy itsika dia niteny nanao hoe inona zavatra nyresahana tamin'izay? Ao no Kristy niondriko mahalala ny feoko izy ka manaraka rehefa maheno feo izy dia manaraka azy. Fa rehefa tsy an'i Kristy ianao tsy fantatrao manohatra an'io ianao toerinao ahoana koa no mamarina an'izany io ve dia zao dia io mazava le tenin'Andriamanitra fa anjarantsika ny mandray an'ilay izy na tsy mandray an'ilay izy. Io zany tsisy fanerena mihitsy io zany fianarana fa amin'ny fotoana izay sokafan'io fahazavana io zany amin'ny fanadiovana fitoerana masina io 1844 dia mazava le zavatra niteneniny teo araka le 110 hoe maro no diovina sy ofitsiana ary hozahan-toetra. Maro no diovina zany sy ofitsiana ary hozahan-toetra ozy izy. Amin'ilay fahitana indray amin'ilay 1335 jours dia inona indray zavatra hitan'ny Daniel eto naseho eto indray. Zavatra hita eto indray dia zao raha verenantsika vakina le eo amin'le toko 12 Daniel toko 12 ny 12 dia inona zavatra resahany eto. Ahoana izy izy toko 12 ny 12. Sambatra izay miandro sy mahatratra ny andro 530 amin'ny telonjato sy arivo. Ahoana izy izy sambatra izay miandry sy mahatratra ny andro 530 amin'ny telonjato sy arivo. Inona ny sambatra ozy izy izay miandry sy mahatratra ny andro 530 amin'ny telonjato sy arivo. Inona no mahatonga le hoe fahasambarana zany izay mahatratra an'izay ny andro zany sy izay miandry an'izany andro izany. Satria ny zavatra hita eo zany dia zao hoe ny zavatra hitan'ny Daniel dia ny fijeriny mijery ny olona etỳ an-tany miandry an'io andro io zany hoe miandrandra an'izany andro zany satria misy zavatra ho ataon'Andriamanitra ao. Misy fanadiovana io araka le tenenio diovina sy ofitsiana. Dia eo ihany koa ny etahan'izay olona zay zany dia zao hoe fifaliana izy ao anatin'izay attente izay na ao anatin'izay fiandrasana izay. Satria rehefa tonga io fotoana io dia misy fanadiovana zany eo. Misy fahasambarana omen'Andriamanitra zany eo. Satria inona moa ny zavatra misy rehefa diovina ny fitoerana masina zany? Miala daholo ny fahalotoana sy ny faharatsiana sy ny fahavetavetana rehetra. Zany hoe famerenana zany. Ilay fivavahana amin'Andriamanitra tanteraka an'izay ny zavatra izay hisy io zany amin'ny fotoana io zany 1844. Famerenana le vrai culte du vrai Dieu zany. Satria very izay nesorina tamin'ilay falanitra isan'andro izay nesorina tamin'ilay fahavetavetana nampidirina tao amin'ny fitoerana masina. Le fahadisoana izay nampidirina tao. Dia ny andandran'izay zany ny vahoaka an'Andriamanitra hoe ovinona no tapitra izany zavatra izany. Ovinona no tanteraka izany. Dia izay fitsaran'Andriamanitra izay satria Andriamanitra no mitsara tamin'ny 1844 izay zavatra izay no tonga. Dia ho jerentsika tsara izay hoe inona ary zany ny zavatra nitranga tamin'ny 1844 io. Izay zany ny lesonao resahantsika manaraka io. Miresaka amin'io zany tsika ary inona zany ny zavatra, inona zany ny fanadiovana ny fitoerana masina izay nataon'Andriamanitra tamin'ny vanim-potoana io zany. Inona no nisokatra tamin'ny fotoana io ary inona ny fanadiovana izay natao tamin'ny fotoana io zany. Fa araka le zavatra niteneniko teo dia zao hoe famerenana zany io an'ilay culte du vrai Dieu zany ny zavatra tena mitranga. Tahaka nataon'ny Josia mpanjaka teo amin'ny zanak'Israely ny diovina fitoerana masina ny sorina daholo ny tsangam-bato-tsampy rehetra ny fomba ny jentilisa izay nampidirina tao amin'ny firenen'ny Israely tao amin'ny tempolin'Andriamanitra ny sorina daholo zany naringana ny pretra ny Baala rehetrarehetra ny dorana ny tsangam-bato-tsampy ny potehina natao lavelona zany ny zavatra nisy. Ka eto zany dia zao famerenana an'izay famarinana izay ny zavatra misy eto amin'ity 1844 ity. Izay ny resaresantsika lesona resantsika amin'ny manaraka io zany fa tapitra ny fotoanantsika voninahitra ho an'Andriamanitra rirany hivavaka tsika. Jehovah Andriamanitra ra io voninahitra ny eo anao ny derany eo anao ny ajany eo anao. Misaotra ray fa no fahasoavanao no nafahanay nahavita indray mikasika niny lesona iny ny amin'ilay 340 andro
tao anatin'izany ny 7 herinandro, tao anatin'izany ny 5 andro, ny 7 andro, ny 9 andro. Tapitra ny mahakasika izany 7 andro izany Andriamanitra iray noho ny fahasoavanao. Zavatra rehetra izay natao teto dia tsy amin'ny herina fatanjahana fa tamin'ny fanahinao ry ihany. Ka dia mankalaza anao izay midery anao ary manome voninahitra anao. Ny amin'ny fisokafan'ny fitsaranao Andriamanitra satria izany no fanadiovana ny fitoerana masina. Teo amin'ny testamenta taloha. Dia aoka Andriamanitra iray ny fanahinao no hiasa ao aminay amin'ny lesona manaraka mba hahafahanay mahafantatra ny sitraponao mikasika izany. Ny famerenana indray ilay fanatitra isan'andro izay nesorona fampiraisana anao Andriamanitra iray mivoaka anao. Dia raina mandrakizay ny anaranao iray kalazay ny anaranao any amin'ny anaran'i Kristy nandratanay izao vavaka izao iray teto anatrehanao. Alleluia. Amen. Metsika voninahitra ny Tompo. Halleluia, halleluia, halleluia. Dia amin'ny heriny izany tsika miresaka amin'izay hoe io resaka hoe purification de sanctuaire io izany resantsika ny fanadiovana ny fitoerana masina io. Manao babaintsika rehetra indray ary manaraka indray. La trompette